Ho anareo izay milaza fa kamo ny Malagasy dia atolotra ho anareo ity horonantsary nalaina tany anaty honahona miatrika masoandro migaigaina sy andalovan-drahona, lehilahy mikiry, manapaka, miasa mafy mba hanova hektara maro ho lasa tanimbary mamokatra. Ny omby dia mandray anjara amin'ity asa ity. Ho an'ny Malagasy, ny omby dia mihoatra noho ny biby fiompy tsotra, toy ny biby masina, ary fifaliana lehibe sy ara-panahy izay iarahan'ny olona sy ny biby miara-miady amin'ny heriny toy ny ady mifanandrina amin'ny vatana. Fomba nentim-paharazana fa na izany aza ny tanimbary n'iny morontsiraka andrefana iny dia manan-danja eran-tany. Majunga dia manondrana vary lafo vidy, 1000 taona isan-taona mankany amin'ny Mediteranea. Vary faran'izay tsara kalitao, vary, fary, lavanila, kafe, sakay, jirofo, landihazo ary mitombo hatrany izany. Izany no vokatra eto Madagasikara. Fa an'iza ny tanimboly, an'iza ny tany, an'iza ny vola? 50% ny tany mamokatra manerana ny Nosy. Mampindram-bola koa izy ireo izay misy zana-bola 55% rehefa averina. Tsy iza izany fa ireo karana. Nitahiry ny fomban-drazany, ny fitafiny, ny fiteniny ary ny fivavahany izy ireo. Tsy tian'ny Malagasy izy ireo nefa site izay hasolo azy, mifehy ny varotra manerana ny morontsiraka andrefan'i Madagasikara. Mivarotra sy mampindram-bola no an-tsain'izy ireo. Efa an-taonany maro izahay no nanao izany ary izany no nampianarina anay. Ary io asa io ihany no ataonay. Afaka marininao ve fa isaky ny fokontany misy Malagasy dia tsy maintsy ahitana karana iray? Voalazanao. Miasa ao anatin'ny fifampitokisana ianareo ianao izany hoe tsy manao sonia? Eny, ny ankamaroan'olona dia tsy manao sonia satria mifampatoky izahay. Ny karana dia mampindram-bola, mampindram-bola ireo Malagasy. Ie. Ary raha izany anie dia maro ireo Malagasy no boka trosa aman-taonany maro mialoha nefa tsy tonga saina izy ireo. Ie. Ary mety izany anie no antony mahatonga anareo manana tany maro eto Madagasikara, toy ny hoe ianareo no banky ho an'ireto Malagasy ireto. Ie, ohatrohatran'izay ilay izy. Steam Malagasy, ialonana nefa site izay anaovana azy, miafina kokoa noho ireo mpifaninana azy amin'ny ilany atsinanana, izay tsy iza fa ireo Shinoa. Malagasy anie hifankatia, ho mpiraharaha ny teny iray tampo, ny mifankahala dia sanatria, teny iray tokoa ny saina sy ny fo, mitsangana.